tadidio koa fa nanoana ary za nanoana azy azadino fa tamin'ireo toerana nalehako niaraka tamin'ny mapara misy enina izy ndre voapartany rehetra nalehako a dia ny kandida ny mapara lany daholo ny anakiroa azany sasany lany ianao ny nandany mapara sany mapara tsy miteny amin'izay ahko tsy miteny amin'izay ahako hoe za na izy tsy tsara an'izay a fa za nge nanao fanadiadiana ara-teknika mahakasika an'izany samylaza ihany ko sahako a fa teo amin'izay nijoroko a dia nampandresi ny kandida ny mapara ninyny zavatra amin'iseho ka raha mitenytsika androany hoe iza ny manoana an'iza dia ho za hoe rariny raha misy mapara zay mijoro ho nanoana satria zaho no nitoanany tamin'izany fotoana izany ny vondrona nanoana ny miaraka amin'ny président rajoel fa ny nitoanany a dia Hery Rajaonarimampianina no nitoanany Hery Rajaonarimampianina ny eo amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao a rariny loatra raha manoana ny Hery Rajaonarimampianina izy za tsy manaka anazy tsy anoana amin'ny président rajoel fa amin'izao fotoana izao aloha dia zay ny fotokevitra zay ny arahana ny fampidinina nge zany tamin'izany fotoana izany eny an-dalana iny moa miova ny zavatra samihafa fa dia ho za hoe tsy mametsin'ireo olonreo mihitsy a satria ny fanekena tamin'izany fotoana izany a dia hoe ny fanoana ary dia misaotra an'izy ireo raha amin'izao fotoana izao zany amin'izao fanoana izany ny olana andriamatofoloa izay le fiatsarambela tsy eo amin'ny mpanao politika izay fantatry ny rehetra nefa tsy mifanaraka nareo hatrany amin'ny fampielezan-kevitra fiodinana faharoa ary nanokolokoloina tao ary le izy dia inony poaka vaky teo amin'ny karltona tamin'ny faraika ambyroapolo ny volana febroary iny ka namitenytsika hoe nanoana nanoana mety nanoana tsy fidiny satria nisy fahavalo politika teny amin'ny ilany fa rehefa tonga amin'izay ny fandresena na ny faharesena koa nge ho an'ny kan ilany dia vaky any rehefa av eo a ohatra ny taty aminareo dia miverina amin'la fanontaniako a aiza ho aiza ny fifandraisanao sy ny filohan'ny tetezamita teo aloha iandry rajoelona amin'izao fotoana izao ny lamina ve efa ny lamina ve taoarinany ny zavatra nitranga iny a sa vo maika aza ny mafy ny tsy fifankazahoana mato tonga tamin'ny fanapitehana amin'ny mapara teo anivon'ny anteny mera-pirenena ny mpiaradia amin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina izay miralahy aloha dia tsy ndresaka ny fampiresahanay farany dia talohany nandehanako tany amin'ny firenena mikambana tamin'izay zay no ndresaka farany a ary mbola tao anatin'ny fiezahana ihany a ijery fifandaminana zany zavatra zany raha zay miralahy nge afaka mifampiresaka foany tsy de tena manana olana am'izany zay e misy zavatra ifanekenay fa rehefa mivoaka eo zahay a dia afa ny hevitra miseho any ambadika any a dia ho za hoe mampalahelo ihany ny zavatra ohatra an'izany izy moa milaza amin'ny alaheloniy a ny andra kosa dia eo amin'ny fitondrana dia ny vahoaka ny jereko ny firenena ny jereko a ary zany zavatra zany amiko a dia tsy tokony andeferana mihitsy saingy ao anatin'la fanteneniko foana hoe ao anatin'ny fihavanam-pirenena ny jerenan'izany ka nanisy fahavaloko aza raisiko izy raha ohatra ka tena hitako ny fandresen-dahatra zay ananany eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ka raha ny fifandraisanay miralahy am'izao fotoana zao a tsy ny fampiresaka zay tsy ny fampiresaka zay am'le hoe ahoana moa zany ny am'izao fotoana zao ny zavatra misy a mifijeriko azy a ny zavatra natao rehetra sy miseho rehetrarehetra araka ny teneniko anao teo a dia nanaraka ny fizotrany a ao anatin'ny fanajana ny lalàna daholo ny azy zay ihany nikendraiky hoe arao ny lalàna ary efa arahana ny lalàna dia rendry ny fisehon'ny zavatra rehetrarehetra ny politika io a mety samanana ny heviny olona ao anatin'ilay izy fa ho za hoe mety mivadibadika ny olona eo amin'ny lafin'ny politika fa amiko kosa ny tsy azo andeferana dia ny fanarahana ny lalàna sy ny fitsidovana ny tombontsoan'ny vahoaka sy ny firenena zay tsy azo andeferana zay misy zavatra mahavariana mitranga eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao hatramin'ny tantananao a andriamatofoloa dia ny tsy fisin'ny mpanohitra ofisialy na dia io miady efa hita kibaiakelika lavy io ary ohatra ny ianareo sy ny mapara mbola tsisy samijory ihany etsakila anao zay le nyteneniko teo hoe zay no ilazandrareo fa ingra andriamatoa Hery Rajaonarimampianina satria rehefa tonga teo dia lasa nankany amin'ny fahavalo nambaran'andriamatoa andry rajoelona zay zavatra izay teo a dia ny fanontaniako eto
manoloana ny fivoaran'ny toetra ara-pirenena ve ianao ve mahita fa satria ianao miresaka fotokevitra raha zao fomba fijery zao zany amin'ny tsikery isan'andro sy ny fifanenjehana isan'andro tsy mitovy ny fotokevitra hijoroanao sy ny mapara tokony hipetraka andray an'izay toeran'ny mpanohitra izay ve ny mapara izay moa dia safidiny izay le hoe ho mpanohitra izy sa tsy ho mpanohitra fa tiako iverenana ihany le filazana hoe ingratitude izay zany ary izay moa mahatonga andrareo foana le hoe mitsipadoa lakantana koa za hoe rehefa mijery ny vahoaka ianao nisy zavatra ny fanarahana teo a hijerena ny firenena dia mba jereo ange ny zavatra miseho hoe ataoko hoe sady ampanetretena no ao anaty mangarahara ny lazantsika an'izany jereo nge ny zavatra miseho na tenenina na amin'ny gazety na amin'ny televiziona na amin'ny radio izay ataoko hoe manenjika an-Rajaonarimampianina atao anatin'izay telo volana izay iza ny manao an'ireny iza ny tena ingra nefa ireny a olona izay nilaza ary mbola milaza fa nametraka mitondra eo amin'ilay fitondrana hoentina io ve a hofatsihana eo ambony azo fijaliana sa hoentina ho ampiana ampandroso ny firenena fa nga moa tsy raha ihany ny tanjona ny ampandroso ny firenena hitantsika teo tamin'ny daty fa tsisy ray volana akory tao arinany nanaovako fianianana dia efa hoe tsy izy io arodany io aongany io efa be dia be nke ny zavatra miseho e fa zany ndray matoky a fa fijery ny mpanao politika izay fa ny vahoaka malagasy a ny vahoaka tsotra amin'ny akapobeny efa vonona ny amadika pejy ny vahoaka ary everiko fa diso be la olona tsy mijery an'izay tena feo ny vahoaka izay ary izay feo ny vahoaka anatin'ny tena fahanginana izay tokony jereny izay betsaka izay betsaka ny faritra rehetra eto Madagasikara no mijery an'izay a ary izay no mahatonga n'ilay hoe mbola manana finoana ahako a fa tafapetraka izay ny fototra afaka miasa amin'izay amin'izao fotoana izao